Misaotra Jesosy a. Ary isaorana ny anaranao. Amin'ny anaran-tsarobidy Jesosy. Anisan'ny zavatra mampitarazoka ny olona dia ilay fahadisoana amin'ilay vanim-potoanan'Andriamanitra. Hoy izy Andriamanitra tamiko, Hiteny aminao. Atsaharo ny maka fotoana amiko. Ny fotoana tsy am-pelatananao fa am-pelatanako. Hoy izy ianao mieritreritra fa tokony efa nitranga ilay izy izao. Tsia. Ny fotoanantsika dia eo am-pelatanan'Andriamanitra. Araho aho, dia ho amboariko ianao. Ny anjaranao dia manaraka, ny anjarako hoy izy Andriamanitra dia ny manamboatra anao. Ary ny fotoana fanamboarako anao dia am-pelatanako hoy izy Andriamanitra fa tsy am-pelatananao. Be dia be ny nanipy éponge satria raraka tamin'ilay fan fotoanan'Andriamanitra izy. Manao ny zavatra rehetra tsara tarehy izy amin'ny fotoanany fa tsy amin'ny fotoanako na fotoananao. Ka tohizo ny manaraka. Izay ny andraranao an sy ny anjara asako. Fa ny anjara asan'Andriamanitra dia ny manamboatra. Ny antsika dia manaraka azy. Araho aho dia amboariko ianao. Matio 4, 19. Rehefa manohy manaraka ahy ianao, dia manamboatra anao aho, izy Andriamanitra. Rehefa feno ny rahonao, Andriamanitra koa mamaritra hoe feno ilay rahonao, dia tsy ho lavina ianao. Tohizo hatrany ny manaraka ahy, satria rehefa feno ny rahonao, dia tsy maintsy mirotsaka ny ranonoranao. Ka tohizo manaraka an'Andriamanitra. Atsaharo ny baiko ny tenanao. Hoe ianao manohy mibaiko ny tenanao. Teneno zareo. Atsaharo ny man mizaha toetra fotoana amiko. Ny fotoana fotoananao aho dia tsy tsy any aminao fa aty an-tanako. Salamo 31 15. Ny fotoanako dia am-pelatananao. Ireo fotoanako dia am-pelatananao. Ary nataony tsara ny zavatra rehetra amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Amin'ny fotoanany. Tamin'izany fotoana izany tsika nampiasa radio transistor. Dia tamin'izany nefa nahazo an'ilay didy an, iraka maneran-tany. Fa tsy maintsy nanomboka teo an-toerana aloha ilay izy. Araka rehefa voatsara izany fa tena vonona tokoa tsika dia ahetsiny amin'izay tsika amin'ny ambaratonga manaraka. Tsara mametra an'Andriamanitra amin'ny fotoany fa araho fotsiny izy. Atsaharo mametra fotoana an'Andriamanitra fa tohizo manaraka azy. Araho aho izy. Dia ezahako manamboatra azy mba tsy hianjerany ao anatin'ny zava-doza amin'ny fiainana. Izy dia Andriamanitra azo itokisana mandrakizay. Tohizo hatrany ny manaraka Azy. Toerana misy antsika izao, nanomboka tamintsika nihinana akondro, fa Izy no ambadika ny fanamboarana antsika. Hosea 6, 3 Dia ho fantatsika raha mpanaraka marina isika. Hahafantatra an'Andriamanitra. Amin'izany fotoana izany dia ho fantatr'tsika raha mpanaraka marina. Hoy izy hoe, amin'ny farany dia hiteny izany fa tsy antenantenan'ny fotoana. Ka raha mitaredretra ary izy, araho ihany izy fa ho farany io tsy maintsy hiteny. Ka atsaharo mametra fotoana amiko. Ny fotoanako dia tsy am-pelatananao, fa ny fotoananao kosa anefa am-pelatanako. Manao ny tsara Izy, zavatra rehetra amin'ny fotoanany, amin'ny fotoanan'Andriamanitra fa tsy fotoanantsika, amin'ny fotoanako fa tsy fotoananao. Voaroaka isika tao anatina toerana anankiray tamin'ny 89. Dia ankehitriny tsika manangana fiangonana mahazaka arivo tao anatin'ny herintaona. Olona mipetraka arivo. Ataony tsara ny zavatra rehetra amin'ny fotoanany. Raha mino an'Andriamanitra ianao, 30 000 ariary ahafahanao mandoa ny hofantrano. 3000 naira izany tamin'izany 84 andofanao andoavana hofantrano. Ankehitriny nefa tsika nataony tsara ny zavatra rehetra amin'ny fotoanan'Andriamanitra. Ka rehefa feno ny rahonao dia ampidiriny ambaratonga manaraka io, dia fenoy indray ilay rahonao dia ity ambaratonga manaraka. Ka tsaharo izany a, mametra ny tenanao tahaka ny lezara hozy, tahaka ny katsatsaka. I, fantany tsara rehefa manompo Azy ianao. Fantatr'Andriamanitra rehefa manompo Azy ianao. Misy olona manontany hoe, hoe rahoviana ianao no hitsahatra amin'ity taom-pamafazana sy fijinjana ity? Ao anaty fanekena, dia amin'ilay Raintsika tena mahatoky, matoky an'Andriamanitra isika, manompo Azy isika amin'ny maha-zanakitsika Azy, amin'ny fo tsara sy sitrapo tsara. Fantany ny zavatra zakako an sy ny tsy zakako. Misy olona miova tantara eto e. Nanana an'ity tenim-paminaniana ity aho tamin'izaho tao amin'ny douche tamin'ny maraina. Teneno ny olona fa be dia be ny kivy satria mametra fotoana amiko izy. Raha miala miala an-dalana ianao, ianao ihany no voan'io fa tsy za. Raha tafatoetra tsara ianao dia hisy fiantraikany tsara amin'ny fiainanao io. Ka ny fitoeranao tsara dia tsy manova toetra anà akory izany. Raha hiala an-dalana ianao hoe, Izaho ihany, izaho hozy Andriamanitra. Ka amin'ny anaran-tsarobidin'i Jesosy, tsy hisy olona eto ho diso an'ilay fotoanan'Andriamanitra amin'ny valim-pitia. Tsy ho tapaka ny fifandraisana anie ianao amin'ilay ambaratonganao manaraka. Tsy ho hita olona mimenomenona anie ianao amin'ilay alohan'ny andro iray alohan'ny fiandriananao. Mpiafa tanana mafy aho dia mahazoa toerana. Amen, deraina ny Tompo. Misaotra Jesosy. Hejerintsika ary ilay lohahevitra hoe mizotra ho amin'ny fahatanterahan'ny Ajandaharam-paminaniana 23 fipoahan'ny fitoboam-piangonana. Mizotra ho amin'ny fahatanterahan'ny ajandaharam-paminaniana fipoaham-pitoboam-piangonana taona 2023. Avelao ary aho hanomboka amin'ny filazana hoe, ireo tenim-paminaniana dia ohatry ny mampiomehy matetika, ny ankamaroany. Ohatran'ny zavatra tsy tena izy izany. Ohatran'ny kisarisary fotsiny. Ohatran'ny tsisy zavatra azo tsapain-tanana akory. Fa ny tenim-paminaniana tena izy rehetra dia manana hery anaty mahay mamokatra. Raha vao velona ny finoantsika amin'ny tenim-paminaniana iray dia ilay hery mahay manatanteraka avy ao anatin'ilay faminaniana dia mivoaka. Ohatr'izay ny Ny fomba nananganan'Andriamanitra ity tao anatin'ny herintaona. Manontania ianao ilay compagnie na orinasa mpanamboatra fanaovana trano ireny hoe vita ao anatin'ny herintaona ity fa ny Andriamanitra eo nefa nahavita an'izany satria ny Andriamanitra eo no tena an'izany. Ohatran'ny tsisy dikany ilay lazainy izany. Aleo aloha rangahy mba atao e. Nisy olona niteny hoe tehistehy foana. Tena adala ilay Davida io. Niteny izy mba tsy hanompanompaina fotsiny fa ny zavatra lazainy, hanangana trano any anaty ala ve? Architecte izy, mpanao tao-trano. Tsy maintsy adala io Davida Oedepo iny. Tenim-paminaniana, ny ankamaroany dia ohatran'ny mampime. Fa tandremo an, tandremo. Raha hendry ianao dia asoy ny tenanao ihany. Raha manesoneso ianao an, dia ianao ihany no hizaka an'izany. Ohabolana 9 12. Ireny tenim-paminaniana ireny an. Tsy manontany anao izy ny fomba hanaovana azy fa raha afaka ny hino ianao dia izy nanao azy. Raha za aloha dia tsy hiteny hoe hanao an'io anatin'ny herintaona ahako. Fa Andriamanitra niteny ilay izy. Dia tamin'iny ilay ora ilay nandrenesako azy sy nandrenesanao azy iny dia izy nanao azy. Ny fanambarana mpaminanina dia mifanitsy araka ny fahaiza-manao ny tenin'Andriamanitra. Raha afaka ny henontsika dia ho ataony, fa tsy hoe izay vitantsika. Ny asany dia tanteraka araka ny finoantsika. Ny anjarantsika dia ny mino fa izay lazainy dia ho ataony. Dia izay ilay izy. Nanesoneso an'Andriamanitra ry zareo tany Kaduna, olona tena akaiky. Dia inona indray no lazain-dry zareo amin'ilay fiangonana? Hoe hividy roaplanina ve? Fantatry zareo kay ny vidina atao hoe roaplanina. Teniteny daholo ny olona, tsy fantany akory izay lazainy. Indray andro anefa, tany Kaduna, dia nanidina, sidina. Dia hitako ny iray tamin'ireo mpanesoneso, niandry bus anahako izy, handeha bus a. Zareo mbola miandry bus a. Mbola mandeha mialahatra bus ry zareo. Izay nefa mansidina eo ambony lohan-dry zareo amin'ilay roaplanina antsika. Ka tandremo izany ireo mpanesoneso tenim-paminaniana. Andriamanitra tsy miteny anao hoe izao ataonareo fa Andriamanitra miteny aminao hoe zavatra ho ataony, Izy ny hanao azy fa tsy tsika. Ny anjarantsika dia mino. Ka raha velona koa Jehovah, tahaka ny nidirantsika firenena 83 tao anatin'ny herintaona, tsika izao 27 ans, 63 fotsiny ny firenena tafiditsika dia tao anatin'ny herintaona 83 vaovao. Ka aza manakely an'io Andriamanitra io, aza manao tsinontsinona an'io Andriamanitra io. Ao anatin'ny herintaona ve dia mihoatra lavitra noho 27 taona ny Andriamanitro? Ao anatin'ny herintaona, ny isan'ny fiangonana koa dia mitombo avo roa heny ny Andriamanitro. Fiangonana natsangana tamin'ny 87. Ny anarantsika tamin'izany dia hatramin'ny 2018. Tamin'ny 2019 dia efa ni-depasser-ntsika daholo izany, avo roa heny izany. Andriamanitra niteny, Za kosa mino. Izay no mampiravona azy. Andriamanitra miteny, Za kosa mino a. Izay dia mampitoetra ny rehetra. Ka tsy tsika manao asa. Nanangana fiangonana ray alina? Ahoana nanangana fiangonana ray alina? Nataony nefa le izy. Mihoatra ary, mihoatra 400. Ka izay lazain'Andriamanitra ho an'ity taona ity dia ho hitan'ny masonao miharihary anie izany. Vondrom-bavaka rehetra dia hihoatra avo roa heny daholo amin'ity taona ity. Misy olona sasany hitombo avo dimy heny araka ny fatran'ny finoany tsirairay avy. Lazaiko foana ity. Mampiomehy ity. Amin'ny fahasoavana kely mba hita. Amin'ny maha iraka antsika dia efa nahita maro tokoa hoe zavatra tsy hay inoana lazain'Andriamanitra dia nefa ny tanany manao an'izany, tanany manefa izany. Ireo goavambe amin'ny refy hafakely hitsangana avy amin'ity iraka ity amin'ity taona ity. Satria ireo goavambe dia mitsangana ao amin'ny sehatry ny fanompoana fa tsy amin'ny experience na traikefa. Fanompoana tompoko. Misy zanako any kay. Avelao zanako lahy mba hipetrako ankavia dia zanako raharaha eo ankavananao. Tsy fantatrareo zavatra tenenareo. Manompo ianao vao tonga eo. Tsy hitomaniana na tongavana havia sy havanako. Zakako zareo nga ny kapoaka izay sotroiko na ny vesatra izay hoentiko? Izay no lazain'i Jesosy taminy. Izay no antony mahabetsaka diso. Manompo ianao vao tonga amin'ny toerana. Naka ny tenany ho mpanompo Jesosy. Izay no nahatonga an'Andriamanitra nanangatra azy avo ambony rehetra. Be dia be ny olona malaza be ao am-piangonana tsy manao ininona. Afaka anontanianao ramatoa vadiko ohatry ny ahoana ny fanompoana. Za tsy manosika an'iza n'iza, tsy ao anatina fandrarana, tsy nanao famafazana zany investissement n'aiza n'aiza fa misitraka an'Andriamanitra fotsiny aho any lalako mankany an-danitra aho. Dia isan'andro nefa memamo memamo foana lalako miaraka amiko aho, miaraka mankany an-danitra, mankany an-danitra amin'i Jesosy. Mampime ahy ny tenim-paminaniana, nefa azo tsapain-tanana n'Andriamanitra. Mampime izy, nefa tsy diso mihitsy aho, zavatra azo tsapain-tanana. Rehefa Andriamanitra no miteny, adinoy tany izay devoly any. Adinoy tany izay mpanesoneso rehefa Andriamanitra miteny izany. Indray andro, nanoman-tena aho, niomana aho koa. Ho an'ny fotoam-pivoriana, séminaire, tamin'ny volana marsa 86 dia hoy izy Jesosy, fotoana izao izy, le ohatra le feon'Andriamanitra fanao efa mahazatra ahy, efa fotoana indray izao azahoana an'ireo planina antsika. And he walked out. Zanako lahy Abioe koa niteny tamiko, hoy izy taminay fotoana hoy izao hanao azahoantsika ny ropilanintsika, dia hoy izy Abioe hoe deraina ny Tompo e! Dia maraina tahaka izao, fotoana indray sisa hoe ho azontsika ropilanina, vao vita ny fivoriana, Andriamanitra anefany tsy mila n'inon'inona fa izay omen'ny olona dia ekeny. Tamin'ny fotoana farany izay nilazana izany, indray mandeha, nanomboka teo izany, enim-bolana izany dia tonga ilay roaplanina, teo anelanelan'ilay nitenenan'Andriamanitra azy. Tamin'izany fotoana, tsy mahalala anarana roaplanina tamin'izany satria tsy nanao planina mihitsy hoe ho avy, fa avelao, efa Andriamanitra niteny, dia avelao izy hanao azy amin'ny fotoanany. Mbola tsisy fiara vaovao akory tao amin'ny tokotany tamin'izy niteny hoe ho asiana roaplanina, omena roaplanina nareo. Ka aza manakorontana an'Andriamanitra ianao. Mbola tsisy fiara vaovao tamin'izany. Ary io tsy roaplanina aeroplanina ohatry ny anona hoe eran'ny any vita Afrika fotsiny fa maneran-tany. Andriamanitra mahagaga. Ka hampitolagaga anao koa Izy amin'ity taona ity e. Mitoera fotsiny eo am-perinasa ny Andriamanitro. Aoka hatoky foana ianao amin'ny asa fanompoanao rehefa tonga Jesosy. Na maraina na hariva na atoandro. Aoka ianao ho hitany eo am-panokanan-tena mirehatra eo amin'ny raharahany. Fa iza moa ity mpanompo mahatoky sady mirehitra ity an? Na fotoa sambatra izany olona izany hozy raha hitany eo am-perinasa, raha miverina izy, fa ho ataony mpanapaka amin'ny fananany rehetra, hovainy ny ambaratongany amin'ny fomba mahagaga. Ovainy ny tantarany amin'ny fomba mahagaga. Tsy maintsy hita am-perinasa izy, tsy migenongenona, tsy be taraina, tsy be monomonona. Hoe raha mba zao mantsy izao, raha mba ohatr'izao mantsy ity, ho eto any amin'ny fitsarana e! Ho eto amin'ny fitsarana Andriamanitra. Mety hoe hijoro vavolombelona angamba ny vadiko izy amin'ny lahady mikasika an'ilay hoe za mimenomenona ve. Rehefa misy loha sedra amin'ny fiainana aho dia mitsiky fotsiny aho, tahaka ny fanaon'ny voromahery. Dia ny rivotra izany mampiakatra ny voromahery any amin'ny rahona. Zareo tsy voasarikan'ireny rivotra ireny. Ka hozoniko an, ilay fakany rehetra ny. Fahakiviana ho an'ny mpiandraikitra rehetra amin'ity asa fanompoana ity. Ho ataony tsara ny zavatra rehetra amin'ny fotoanany. Averiko foana izany amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Jereo nge le loza lazain'i Elia e, rahampitso toy izao sisa dia hisy sakafo tonga ary ny koba rehetra sy ny sisa dia nisy olona intelligent be tonga, reto indray ry zalahy fombafomba fivavahana. Avy aiza moa aloha izao ny havan'ilay sakafo e? Ka aza mametra-panontaniana kidaladala ohatr'izany. Rahampitso toy izao, na dia Andriamanitra Tsitoha ara ve hanokatra varavarana eny amin'ny lanitra? Jereo ireto tovolahy ireto. Mampitaha aminy amin'Andriamanitra, amin'olona. Hoy izy Elia hoe, Mangina ianao, ho hitan'ny masonao izany, fa ianao kosa tsy hanandrana. Veloma. Dia vao nahita an'ilay sakafo tokoa izy, dia vohitsakitsahan-dry zareo izy noho ny fanesonesoana ilay tenim-paminaniana. Tsy mba nanandrana izy. Ka aza tratra eo am-panaovana an'izany ianao. Aza tratra eo am-panaovana teniteny foana ohatr'izany. Efa nahita maro tsika fa manao izay tiany atao tokoa Andriamanitra. Efa nahita maro tsika. Henoy aho. Raha velona koa Jehovah, be dia be ny vondrom-bavaka rehetra amin'ny fiangonana rehetra, raha ampitomboina roa farafahakeliny ny isan'ny vondrom-bavakareo. Ary tena vondrom-bavaka feno olona. Ka ampatsiahivo izany ny toerana misy anao. Ampidiro ao anatin'ny agenda izany ny toeranao. Mba hevero ny toeranao amin'izany agenda izany. Hoe jereo ity tovolahy ity, fa inona ity asa fanompoana ataonao ity? Inona izao mba andraikitrao? Mangina! Fa velona indray nefa le zaza. Tenenana esoesoina hoe ho faty le zaza, dokotera avy teo. Niniana esoesoin'ny olona rehetra ho lasa vavolombelona anao izany. Efa nahita isika fahagagana avo roa heny amin'ny lafim-piainantsika amin'ny asa fanompoana rehetra nanomboka 2015 satria Andriamanitra mpitahiry fanekena Izy. Izaho izy mamangy anareo ary hitoetra eo anivonareo raha mbola tianareo hatrany Aho. Raha mbola tianareo hatrany Aho dia mbola hitoetra aminareo. Ary tsika moa manaporofo foana fa tiantsika Izy hitoetra foana. Raha vao resaka vavaka fampandrosoana fanjakan'Andriamanitra, fitoriana filazantsara maro, ny resentsika lahatra foana izy fa mbola mila Azy tsika. Ary mbola eto mandrakizay koa anie Andriamanitro fahagagana Avroheny io. Dimy taona farany, Avrohely daholo isan-taona isan-taona. Dia hoy izy hoe mbola anivonareo aho raha mbola tianareo. Dia izy indray tamin'ity taona tena dia mbola mihoatra lavitra ny avo roa heny no ataony. Hoy izy hoe ambony lavitra ny avo roa heny no ataony amin'ity taona ity. Mihoatra lavitra ny avo roa heny. Misy vondrom-bavaka sasany avo efatra heny, ny sasany avo dimy heny. Satria ny vahoakan'Andriamanitra dia manao fanekena hanompo an'Andriamanitra velona. Manaova amen mafy indrindra. Ary satria ny hetsik'Andriamanitra rehetra mampandroso ny olona, handroso anie ny fiainanao. Ho aiza moa ianao? Mandroso. Mankaiza hoe? Miakatra. Mihetsika ilay rahon'ny voninahitra. Ary izaho koa mihetsika manaraka ilay rahona. Ka n'iza n'iza mieritreritra fa mbola hihetsika hanaraka ny rahona dia miteny aminao Andriamanitra hoe hampandroso anao aho. Ka ny fanarahana amin'io agenda io izany sy ireo fambara ara-paminaniana dia ho tsapantsika indray onja vaovao indray amin'ny fipoahana fitobiam-piangonana amin'ity taona ity ary dia hihoatra ny avo roa heny izany. Izay no tenin'ny Tompo. Deuteronomy chapter 1 verse 11. Deuteronomie 1, 11. May the Lord thy God Jehovah Andriamanitrareo make you a thousand times so many hahatonga anareo avo arivo heny. times. Ka manana fahaiza-manao mahatonga avo arivo heny izany io Andriamanitra io. Avo arivo heny. It's double to God. Ka inona koa izay avo roa heny? Tsisy dikany. They said this time shall be more than double. That means minimum double. Hoy Jesoa hoe, It means minimum double. Avo roa heny farafahakeliny, avo roa heny farafahakeliny. This time it shall be more than double. Fa amin'ity indray mandeha ity dia avo roa, manoatra ny avo roa heny amin'ny refintsika rehetra. Hoy izay vitan'Andriamanitra, avo arivo heny, A thousand times, many more. Than he mihoatra ny avo arivo heny, as he has promised. araka izay nampanantenana antsika. But it's not enough Fa saingy tsy ampy to know which way ny mahalala ny lalana itondran'Andriamanitra antsika, fa tsy maintsy fantatsika koa hoe ahoana nahatongavana any. He is every one of them because he knows not how. Ny lalan'i Jehovah, hoy izy, dia manakivy an'ireo kamo satria tsy fantany hoe ahoana nahatongavana any ireo adala. Mpitoriteny 10, 15. Fisasarany adala, mahareraka azy. We saw this approach Ary hitantsika izay fomba fanaovany izay, this year, izay omena antsika izay chapter 22. amin'ity taona ity, avy ao amin'ny Apokalypsy 22, 1, 2. Showed me a pure Ary nasehony ahy of life, renirano madio, proceeding out ranon'aina manganohano tahaka ny vato kristaly, nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrian'Andriamanitra sy Zanak'ondry, dia teo anivon'ny lalambeny, and on either side of the river, ary teny andaniny roa amin'ilay ony, tree of life, dia nisy hazon'aina, which bare 12 manner of izay mamoa voa 12 samy hafa, every month, sady mamoa isam-bolana, the leaves of the tree ary ny ravin'ilay hazo of the nation. dia natao ho fanasitranana ny firenena rehetra. Trees of life, Hazon'aina. bearing 12 manners of fruits, Misy karazana voa 12 samy hafa, every month. isam-bolana mamoaka voany isan-karazany. What is that saying? Inona no lazainy? We discover every child of God Hitantsika is called a tree of righteousness. fa hoe azon'ny Verse 3. tsika ilay azon'ny fahamarinan'Andriamanitra. Isaia 61 3. That every child of God is a Zanak'Andriamanitra rehetra ihany koa dia on the most fruitful voaloboka nambolen'Andriamanitra teo amin'ny tany mahavokatra. Ao amin'ny Isaia 5 1 misy an'izay ka hatramin'ny 5. Voaloboka voafidy. choice vine. Tanim-boaloboka voafidy tsika, voaloboka voafidy. That means we are equipped Ny dikan'izany, tao amin'ny fanavotana tsika dia nitafiana hery fruit bearing. mba ho tonga hazo voaloboka mahavitondra vokatra hatrany. We are planted in Zion, Nambolena ho zony tsika fruitful here. ary dia mahavokatra an-tendrombohitra. As the days of a tree, so are the days of my people. Tahaka ny fandroson'ny andron'ny hazo, dia tahaka izany koa ireo oloko, ary ireo olom-boafidiko dia hisitraka ny asan'ny tanany. The trees of righteousness Ka tsika ilay hazon'ny fahamarinan'ny fiainana, rehefa mitohy mamokatra hatrany tsika, in our days. dia ampitomboin'Andriamanitra koa ny androntsika. They shall still bring forth fruit in old Mbola mitondra vokatra ihany izy is my amin'ny andro fahanterana, mba hanehoana fa marina izy ary tsisy tsy fahamarinana ao aminy. most elastic fruit bearing inbuilt capacity. Ka manao fahaiza-manao mamokatra araka izay vokatra tadiavintsika isika raha mbola hitoetra ny hahavokatra. Amen. Anyone who genuinely commits himself N'iza n'iza tena manokan-tena marina tokoa amin'ity agenda ara-paminaniana ity as a wonder to his world. dia heverina izy tahaka fahagagana ny tontolo misy azy. Straightforward instruction. Toromarika. Every living winner N'iza n'iza mpandresy velona rehetra required dia takiana avokoa to target Mba. delivery hikendry minimum farafahakeliny standing so fanahy 12 tafajoro to the kingdom ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ho amin'ity fiangonana ity amin'ity taona ity. He says, "You by force?" No, it's not by force. Tsy terena io a, safidy io. Heaven is not by force, my friend. Ny resaka lanitra tompoko tsy terena mihitsy. God Na has never forced protection on anybody. tsy mbola nanery an'iza n'iza Andriamanitra fa safidy daholo. God into any life. Andriamanitra tsy manery ahy n'iza n'iza. Safidy io. You are not interested? Thank you. Raha ohatra ianao liana, hay, misy varavara misokatra. Tsy liana, misaotra tompoko. Given us a lifeline. Ka io fotsiny ny tadin'aina antsika. Have an agenda for your drama. Manana agenda ako ho amin'ny fiovan-tantaran'ny fiainanao Workers forever. izay hampitsahatra ny vavan'ireo mpanesoneso anao mandrakizay raha mba If you care, vonona ny amin'izany ianao. Raha vonona ny amin'izany ianao. God's expectation Ny of us fiandrandran'Andriamanitra ho antsika amin'ity taona ity is to take responsibility dia ny handraisantsika andraikitra for delivery of minimum mba hazahoantsika izay fanahy 12 farafahakeliny tafatoetra. Hoy izy ianao, angaha za pasitera? Tsia, You may not be one, mety tsy pasitera ianao. but every branch Fa ny sampana rehetra ato amiko izy ka tsy mitondra vokatra dia ho katsanana, fa izay rehetra kosa mitondra vokatra dia ho karakaraina amin'izay mba hitongatra vokatra bebe kokoa. Tsy ianao no mifidy ahy fa tsy pasitera rehetra, tsika rehetra, tsy ianao no mifidy an'Andriamanitra fa izaho izay mifidy anao mba hamokaranao ary mba ho tafatoetra ny vokatrareo, amin'izay izay angatahanareo rehetra amin'ny Ray amin'ny anarako dia omeko anareo izany. believer's responsibility. Ka andraikitry ny mpino rehetra io fa tsisy idiran'ny hoe antso, tsisy idiran'ny hoe antso io. I bought into it 1976. Tamin'ny 86 aho I wasn't called to niditra tamin'izany ary mbola tsy nanenina na indray mandeha, mbola tsy nanao asa fanompoana akory aho, tsy nanao planina hoe hitondra asa fanompoana aho tamin'izany. but I covenanted to make it Fa nanao fanekena aho hataoko fomba fiainako izany tamin'ny 76 ary tsy nanenina nanomboka teo na indray mandeha ary. not a pastor when I Tsy pasitera akory aho tamin'izaho tonga tany ambanivohitra niteny hoe Tompo ô, aoka ity vondrom-bavaka ity tsy hitovy ny teo aloha intsony rehefa miala eto aho. Ny firehetako an'Andriamanitra, a global ministry tena in a village. nisy vondrona I don't know how to make the lantern. mpanokan-tena koa izany an, Village petition around the world. dia nitondra fitomboana tamin'ilay ilay ilay tany ambanivohitra izany. Ankehitriny, They are listening now in 146 nations. efa tena ao anatin'ny 146 an, amin'ireo fiangonantsika izy. 19, at the age of 19, Tamin'izaho 19 taona, passion will nirehitra aho ho an- hano- hanombohana hanorenana ho avy ho ahy. Yes, I've not heard. Zavatra mbola tsy tamasina ren'ny sofina na am-pon'iza n'iza no manin'Andriamanitra izay rehetra tia azy, tia azy mirehitra marina. I still remember that lantern. My Mbola tsaroako foana ilay lanterne kely an, ilay jiro nomen-dry zareo indray andro aho tany Maryland, and I, I turned to the wall and wept. dia nitodina amin'ny rindrina aho dia nitomany. Fighting to buy it. Niady ry I remember the lantern and I wept. Tsaroako an ilay jiro lampe izany nomen-dry zareo anà. A passionless believer has no future. Misy mpino izay tsy manana ho avy. You can't push a car to start without fuel. Ianao tsy afaka hanosika fiara ho velona nefa tsisy lasantsy. Never start, no matter Ny fiara tsisy batterie koa tsy afaka na velona mihitsy iny n'inona. Azafady veloma. Chargeo ny batterie an'ny fiainanao. Recharge your battery. Chargeo ny batterie anao. If pursuing after God kills people, I will have died longest time. Raha ohatra ny manaraka an'Andriamanitra mahafaty, efa be dia be ny olona maty. Efa ela ny maty raha ohatra ka hoe nanarahana an'Andriamanitra maha tsy mety. I'm having the best of time. Za tena nanana fotoana tsara indrindra tamin'ny fiainana. Nipetraka ao amin'ilay efitrano iray tokana niaraka amin'i Jesosy foana. Making the journey sweeter every day. Vao mainka mihatsara, mihamamy ny androko isan'andro miaraka aminy. Never borrowed once. Tsy mbola nindram-bola na indray mandeha, tsy nangata-bola amin'iza n'iza na indray mandeha ary. Nefa mihamamy foana ny fiainako miaraka aminy. What is in 12 souls for your neighbor? Inona moa izay fanahy 12 amina olon-dehibe ohatranao? We fired a lot of our pastors and those Nisy zanaka vavina pasitera izany an. in the church for one year. Mety efa ao am-piangonana eo herintaona dia miresaka. Fa inona no resahanao? Resaka inona? I was in that village for 72 days. 72 days. Hoe 72 jours. As a non-pastor, Nefa pasitera fantatra. you are in one place for one year and they are, you are, they are 20 and you are eating. How? 20 nareo mihinana. And it's sweet in your mouth. No, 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 no. No. The race has started. Efa manomboka izao ny hazakazaka. Be dia be ny mpanesoeso. Don't be one of them. Fa aoka ianao tsy ho isan'ny mpaneso. Be dia be ny himehy aminao rehefa hanao an'io hoe, ah tsy hahavita ininona izany ianao e! Za tsy hanao ininona. Avelao zareo tsy hanao an. Amen. Fa ity taona ity, ny Andriamanitra. Hisy fifohazana mahery vaika anie ao amin'ny ara-panahinao. Tsy hisy olona ho tavela any amin'ny toerana resy amin'ity taona ity. Ary tsy hisy ho faty intsony eo am-pelatananao. Rehefa hanokan-tena ianao an, ho velona tsara dia tsy momba anao rehetra. Ataovy velona tsara, fandraharanao velona tsara, ny ankohonanao velona tsara, fahasalamanao hitohy hatanjaka tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka mitsahatra hono izany ny fotoana antsika n'aiza n'aiza fa ny tanjona fotsiny ity fivoriana ity dia hoe hoy Andriamanitra tamiko ho entiny ny oloko amina teboka hiditra fanekena miaraka amiko. Reko Andriamanitra niteny an'izany. Asaivo lasa tafiditra ao anaty fanekena amiko ny olona. Tariho zareo ho lasa hanao fanekena tahaka ny nataonao tamiko. Tahaka ny nataonao tamiko. Ataovy tonga amin'ny teboka te hanao fanekena amiko daholo ny olona. 20 taona ao am-piangonana tsy hanova tantaran'ny olona. Fa hoe manompoa an'Andriamanitra dia Andriamanitra kosa no hanova tantaranao. Ianao manompo, za hitahy, hoy izy Jehovah. Tsy hoe hitahy anao satria ao am-piangonana ianao, izay manompo ahy no tahina. Ianao manompo, dia izaho mitahy, hoy izy Andriamanitra. Hitahy ny haniko anao sy rano fisoronao, esorina aminao ny aretina. Tsy ho afa-jaza ianao, na momba. Isan'ny andronao, izaho Jehovah hahatanteraka azy. Inona no nataonao? Manompoa. Dia izay ianao. Enao no mila manompo, enao no mila manompo. Raha mankatò sy manompo Ahy izy, dia ho lany amin'ny fanambinana ny androny, ary amin'ny fahafinaretana ny taonany, raha mbola manohy foana izy. Tsy hisy olona ho retraite anie eto na iray ary e. Raha tena vonona tsara marina ianao hahita zavatra mbola tsy hita masonao dia manokàna tena tahaka izay mbola tsy nataonao hatrizay. Mamafy kely ianao, kely ny voajinja. Raha mamafy betsaka ianao, betsaka ho jinjainao. Anao ity taona ity e! Anao ity taona ity. Ho ampidirin'Andriamanitra ianao amin'ilay tontolo ampy ny zavatra rehetra, amin'ny lafiny rehetra, amin'ny lafim-piainanao rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Izay rehetra haneho ny tenany, firehetany an'Andriamanitra amin'ny fampiharana amin'ity taona 2023 ity dia hiafara ao anaty lisitra ireo goavam-be izay notendreny ho amin'izao vanim-potoana mpaminaniana izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy e. Ndao tsika hijery an'ireto ohatra manaraka ireto hamaranantsika azy. Ny firehetana ho an'Andriamanitra tahaka ny nataon'i Davida. Afaka hahatonga olona iray ho lasa kalaza avy amina olona zatovo. Tahaka ny niseho tamin'i Davida. Davida nahafaty olona amana iray alina, Saoly kosa aman'arivony. Dia hoy izy Saoly hoe, Tsy ho tratrako izany. Taranak'i tafika Israely rehetra nanenjika an'i Davida fa tsy nahatratra azy, tafik'i Saoly. Be dia be ny zatovo ho lasa tolagaga amin'ity taona ity. Be dia be ny olona tanora ho lasa surprise izy amin'ity taona ity. Mety hahatonga fandraran'ny olona anankiray ho lasa goavam-be tahaka nataony tamin'i Joba. Hoy izy Joba hoe tamin'ny andro fahatanorako. Tamin'ny andron'ny fahatanorako, hoy Joba, lasa izy ny mpanao fandrarana lehibe indrindra tany amin'ny tontolo atsinanana. Tamin'ny andron'ny fahatanorako. Joba 29, 4. Joba 29, 4. Hoy Jesosy hoe, Tamin'ny andron'ny fahatanorako, tamin'ny zava-miafin'i Jehovah mbola teo amin'ny tabernakeliko, tamin'ny tsitoha mbola niaraka amiko, andiany fahadimy. Ary ny zanako manodidina ahy. Fony mbola nanasa ny tongotro tamin'ny ranonono rononomandry aho, ary vatolampy namoaka renirano diloilo teo amiko. Raha niainga aho niakatra avy eny am-bavahadin'ny tanàna, nametraka ny fipetrahako eo an-kalalahana, dia nahita ahy ny zatovo, ka nipirimpirina, satria nitsangana ilay fotsy volo. Ka tsy niteny lehibe izy fa mitapim-bava. Jereo nge ny nataon'Andriamanitra ity tovolahy ity. Mbola tanora Joba eo an. Dia nisongadina. Goavam-be hafa kely. Efa nihevitra an'i Joba mpanompoko va ianao fa tsisy tahaka azy eny ambonin'ny tany? Mpanompoko hozy izy, Joba, mpanompoko. Be dia be ny tanora hisongadina eto, tahaka ny goavam-be hafakely amin'ity taona ity, rehefa manokan-tena izy hanompo an'Andriamanitra. Hahatonga koa izany goavam-be ara-bola avy amina ankizy toy ka Solomona. Solomona niteny hoe mbola zaza, mbola tsy nangataka zavatra avy aminareo ho ankoatra ny fanjakana. Saoly hozy izy manana fahendrena, dia nampiana taminy koa izy ny harena sy haja. Andriamanitra tsy manome mihitsy izay mpitady harena, izay mitady Azy, izay mitady an'Andriamanitra ihany no haingony ny fiainany amin'ny miaraka amin'ny fitahiana. Tohizo hatrany mitady an'Andriamanitra sy ny raharahan'ny fanjakany dia hitahy anao foana Izy araka izay fomban'Andriamanitra. Manaova amen mafy. Ka raha ato am-piangonana ianao ohatra, ianao ve efa nahita hoe vavaka ho amin'ny fanampitriana ara-bola, Genesisy un un, na hoe Andriamanitra tamin'ny namorona ny zavatra rehetra amin'ny loharanom-bola izay, misy tetikasa fananganana arka izay ato sy fanitarana fiangonana, tsy mbola nanao izany vavaka izany tsika, fa avy aiza nahatongava ilay izy? Avy amin'ny fanampiana izay ataony. Izay mitady an'i Jehovah, hoy izy, tsy ho ory ny zava-tsoa ny Andriamanitra. Katsaho aloha fanjakako, hoy izy, izany zavatra rehetra izany fanampiny anao. Ka izy manampy harena, ilay harena manakoako voasoratra eto ambony tany, izy no manome an'izany. Dia ny harenan'i Solomona, fanampiny io, fa tsy hoe vavaka no nahazahoana an'io, na hoe nangatahana, fa fanampiana namen'Andriamanitra. Ka jereo tsara fa hisy fanampiana hafakely fitahian'ny lanitra eto amin'ity taona ity. Fanampiana hafakely fitahian'ny lanitra. Rehefa ataonao fanjakan'Andriamanitra lohalaharana ho fomba fiainanao. Ataovy lohalaharana fomba fiainanao fa tsy ho anenenanao mandrakizay izany. Ataovy lohalaharana fomba fiainanao fanjakan'Andriamanitra. Izay no nataon'io fanokanan-tena io amin'ity taona ity. Ho velona aina tampoka anie ilay goavambe matory ao anatinao ary valim-pitia anao anie hiseho amin'izay. Manaova maina mafy indrindra. Hiseho amin'izay ilay tena maha mendrika anao. Tahaka an'ity fiekitsoan'ity fiangonana misy anao ity ao amin'ilay projet arc dia eo anatrehan'Andriamanitra sy ny helo tsisy rarin-tsaina na dia kely ary. Ohatr'izay ihany koa ny fitsangananao goavam-be, tsy mila tsemboka ianao dia mitsangana goavam-be ianao. Ary niditsika tao anaty firenena 83 tsy nisy rarin-tsaina, tsisy tsemboka na kely ary. Ahoana? Ny fanarahana an'Andriamanitra, izay ny jackpot amin'ny fiainana. Sy ny raharaha fanjakana, izany ny jackpot. Ny fanarahana an'Andriamanitra tena izy marina, izay ny jackpot amin'ny fiainana. Indray mandeha aho sisa niresaka tamin'ny filoham-pirenena amin'ity firenena ity, inona no mieritreritra hoe mba zavatra atolotra ho ahy mba ho eritreretiny, hoy izaho tsia, fantatro. Hanao inona? Rehefa hitako ny vitan'io le firehetana io an, dia hoy za tamin'ny vavako, raha asainao ako ho any amin'ny filoham-pirenena Nigeria, hoe hanala ny olona, tsisy zavatra ankoatry ny amin'ny lanitra, zavatra mbola tsy tamin'ny maso na ren'ny sofina, ny Japonesy nomen'Andriamanitra ho an'izay tia azy. Tsika zao miaina ivelan'ny toekaren'i Nigeria, tsy manao zavatra avy amin'ny iraka avy any ivelany. Tsika tsy ao anatin'ny tontolo toekarenan'ity Nigeria ity. Ivelany tsika. Izay mbola tsy tamin'ny maso, na ren'ny sofina, na tao am-pon'iza n'iza, nomanin'Andriamanitra izay tia Azy. Ny Fanahy no nanokatra izany ho antsika, ary hitantsika izany, fa ny Fanahy mahafantatra ny zavatra rehetra, eny, ireo zava-dalin'Andriamanitra. Anjaranao izao e! Atsaharo mitoetra ao amin'ny traikefa, fa tsy midika inona ny traikefa. Tsy mikaonty n'inona mihitsy ny traikefa. Hay traikefanao mandroaka devoly an, fantatro fa namako koa ianao. Tsy maintsy havaozina ianao. Na ianao mpiasa miara marina fa tsy hoe akory olona tsotra. Andriamanitra tsy mandoa karaman'ny mpitarika fa ny mpiasa no omeny. Hoy izy hoe izay mpisary, mpiasa hoy izy no naloan'ny karama fa tsy ny mpitarika. Ny mpiasa. Mety hoe titre ianao no maha mpitarika anao fa tsy tena mpitarika ianao. Za zao dia tena olona mpiasa ato anatin'ity asa ity. Miresaka amin'ity fivoriana ity. Dia mandoa karama foana zany. Eo hatrany anatin'ny toeram-pandriana. N'iza n'iza tena mpiasa marina dia hiafara surprise amin'ny tenany ihany. N'iza n'iza miasa marina lasa hitolagaga amin'ny tenany azy izy amin'ity fotoana ity. Tahaka ny tara sandoka. Ireo olanao ohatran'ny hoe zavatra tsy nisy akory ny zavatra lalovanao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy teny mpaminanina nalefa aminao ka ho raraka amin'ny tany amin'ity taona ity. Taona fihomehezana ho anao tokoa ity taona ity. Taona fihomehezana ho anao marina ity taona ity. Taona fihomehezana ho anao marina ity taona ity. N'inon'inona nazonina mikasika ny fiainanao, avotsitra amin'ny endrika lehibe izany amin'ity taona ity. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ô. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ô. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ô. Enga anie ny tsirairay avy amintsika handray vaovao anio maraina, fahasoavana hitohy hatrany, hanaraka hatrany. Fahasoavana hitohy hanaraka hatrany. Fahasoavana hitohy hanaraka hatrany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fahasoavana hanaraka hatrany. Raiso izany amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra mino an'izao fahantenim-paminaniana izao ka manao tetikasa no amin'izany, ataovy tetikasa ilay izy. Aza raisina kitoatoa na mandehandeha ho azy fa ataovy tetikasa. Ilay fahendren'Andriamanitra. Irio izany ilay hoe omen'Andriamanitra fahendrena sy fahasoavana. Anontanio an'Andriamanitra hoe aiza ilay izay fanahy 12 miandry anà? Aiza no misy azy? Ataovy tetikasa ilay izy. Ataovy andraikitra tsy maintsy vitanao io. Nisy ny zavatra lazaiko tao anatin'ireo boky ireo aho izy hoe rehefa lasa andraikitrao izy izy ireo ilay omena anao an, Dia velona daholo ny sens rehetra antsika. Ataovy tetikasa ilay izy, aza atao ohatran'ny fomba fanao teo aloha. Ataovy tsy mahazatra ny fanaovana azy. Tompo ô, aiza ry zalahy 12? Misy olona eto a? Ireo 12 fanahiny, alohan'ny hataperan'ny mars dia efa tratra ny 12 fanahiny. Hitondra olona niova fo izy alohan'ny amin'ny volana jona 12 manaraka. Ka ataovy tetikasa ilay izy. Faharoa, midira anaty fanekena amin'Andriamanitra hahatratrarana azy. Midira fanekena amin'Andriamanitra. Ary ilay fanampian'Andriamanitra dia mbola manohy aho mandrak'anio. Mila ny fanampian'Andriamanitra isika, tsy amin-kery na ny tanjaka. Midira ao anaty fanekena Aminy hahatanteraka ilay Fanahy 12. Indray mandeha Andriamanitra niteny, Misy toerana ho anao eny amin'ny fara tampony raha viliana ianao. Firy amintsika liana no eny amin'ny fara tampony? Any no misy ahy. Navotany tsika tahaka ny tanàna tampon-kavoana izay tsy azo afenina. Ianao no fahazavan'izao tontolo izao, mpanokatra lalana, mpanao lalana. Izany ny zo antsika ho mpanavotana. Firy te hahatsapa an'izany, te hiaina an'izany amin'ny fiainana? Atsangano ny tanana ary hoy Jehovah, izay lazain'i Jehovah ataonao, ataovy izany. Liana ve ianao? Ataovy ary izay asaina atao. Izay asaina atao dia ataovy. Hifanokan-tena amin'izany tsika. Hanamarina ny teniko foana aho izy. Izay asaina ataonao dia ataovy. Afaka miteny zavatra anao ve za? Tamintsika mbola. Tsika izany mila manana fahatsiarovan-tsaina fa tsy andraikitsika io fa andraikitr'Andriamanitra io. Raha vao toherinao io dia potika amin'ny potipotika tsika. Tsy izany hoe hanohitra amin'ilay vato vato fahaizoro izay izany tsika ka tsy ho mongomongo. Tsy afaky nanohitra an'io tsika. Raha vao hitanao ny asan'Andriamanitra dana mivily lalana. Mivily lalana. Diovy ny lalana rehefa mandalo Andriamanitra. Raha ohatra izao hoe misy embouteillage na fiara mitanjozotra be dia ataonao ohatr'izao ve ny tananao hanakana azy? Potika eo. Tsisy na iray ary hanohitra an'Andriamanitra ka ho ambinina. Aza mba hita ianao hoe manohitra ny agenda-n'Andriamanitra, n'inon'inona antony. Ny olona ratsy fanahy rehetra amin'ity firenena ity, niezaka ry zareo fa nandoa ny vidiny daholo ireny. Ianao ve te hanatsahatra an'Andriamanitra? Andriamanitra no hanatsahatra anao izy. Mahaliana anefa, fantaro fa Andriamanitra tsy hanery anao na oviana na oviana. Ny agenda-ny amin'ny olona. Avelany ho safidiny ny tsirairay avy io. Enga anie ho safidiny tsara ianao e. Hoy izaho hoe enga anie ianao ho safidiny tsara. Hamaranantsika azy. Inona no ilaiko mba azahoako ny anjarako? Voalohany. Firehetana havaozina hitaona fanahy. Raisiko izany izao amin'ny anaran'i Jesosy, ataovy vavaka izany, raisiko izany izao. Firehetana navaozina ao amin'ny vavaka fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Raiso indray ary ny afo vaovao amin'ny fomba fivavakao. Fanokanan-tena navaozina. Hampiely ny milaza an'i Jesosy. Tsy menatra n'aiza n'aiza. Terena ny olona ho avy mba hahatonga an'i Kristy ho famonjena azy sy fanafahana azy. Izay fanokanan-tena izay havaozina. Andeha mba hizaha fa tsara Andriamanitra. Manana vavolombelona ianao hozaraina. Fanokanan-tena havaozina. Ankalazana ny lazan'i Jesosy. Aterena ny olona hanatona an'i Jesosy, hihaona amin'i Jesosy ao am-piangonana. Fahefatra, fanokanan-tena havaozina. Amin'ireo sorona fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Satria hoy izaho hoe goavam-be ara-bola mahagaga hivoaka avy eto amin'ity an. Toerana ity. Ireo izay manome mahantra dia tsy hanan-javatra mahory. Aza mitsiky ianao amin'ny zavatra tsy ampy ho an'ireo olona tsy manana ao am-piangonana. Araka izay fatra fahasoavana omena anao, mba tsy hainjiro ny tananao, omeo ireo rahalahy sy rahavavinao. Tsy mahavita mankaty am-piangonana izy e! Nefa tsy akaikin'ny trano ilay izy e! Mba tongava ampio izy amin'ny frais. Mila sakafo hohanina izy, ianao nefa mana-mihoatra, mba zarao sakafonao. Ohatr'izany zava-miafin'ny ny fahasahiran'ny harena ben'i Joba. Teo foana izy nanampy izay tsy manana. Fampandrosoana fanjakan'Andriamanitra. Fanokanan-tena havaozina. Sorona ihany koa fampandrosoana fanjakan'Andriamanitra. Rehefa simba ny fiangonana, sezam-piangonana na any amin'ny zone misy anao dia faly, mifalia ianao manamboatra azy. Araka izay fatranao, araka izay fatranao. Andriamanitra tsy manisy vesatra n'iza n'iza fa araka izay fatranao. Araka izay tahin'Andriamanitra anao, aoka Izy hanome. Fantatrao ny fetra fatranao, dia ohatr'izay ny hanomezanao. Ka zaro ilay foto-pisainana manao sorona amin'ny fatranao fa hito, hiova ny ambaratongan'io, etsara etsara. Fanokanan-tena fahadimy, Havaozina hanome an'izay mahasoa an'ireo olo-masina, indrindra ireo amin'ny tranon'ny finoana. Manaova zava-tsoa, indrindra fa ireo amin'ny tranon'ny finoantsika. Tahaka izay nataonao amin'ireny dia nataonao tamiko koa, Jehovah. Amin'izay atao rehetra izay, tsy hisy na iray amintsika ary anie ho diso amin'ity vanim-potoana lehibe ity eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Famaranana, tsarovy, Andriamanitra tsy mitady olona hampiasaina, fa mitady olona hotahina. Vonona ary ve ianao amin'ny fitahian'Andriamanitra? Andriamanitra tsy mitady olona mena rarin-tsaina fa olona hositranina. Tsy hahatsapa aretina izany intsony ianao hanam-panaovana an'ity. Ity taona ity dia taona tena tsisy aretina mihitsy hatrizay niainanao. Ny aretina izany tsy manana toeran-kiafenana ao amin'ny fianakavianao. Ireo zananao, zanakao dia hiaina fiainana tsisy aretina amin'ity taona ity. Andriamanitra tsy mitady olona ho alaim-baraka fa mitady olona ho hajaina. Tsy mitady olona ho alaim-baraka Izy fa olona homena kaja. Tamin'izany andro izany aho, tamin'izaho nivoaka, eso etsy sy eroa izany, etso a! Fa ankehitriny aho, izaho mankeny an-tsena, ah papa, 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 ela be ianao tsy nandalo teto amin'ny tsenako. Mba mivilia kely, izany no fiovana. Rehefa ao anaty fiara tena feno olona manajenjina lalana. Niteny taminao nga hoe tsy voavonjy aho? Misaotra Jesosy. Tsy mitady olona alaim-baraka Andriamanitra fa olona omen-kaja. Izay manompo Ahy, izy no hajain'ny Raiko. Nanesoneso an'ilay vehivavy iray tamin'izay izy, dia iny vanim-potoana iny ihany no izy nitompo taminy. Ny fanesoana mialoha ny fanamboarana. Eto any ilay taona fanamboarana anao izao. Andriamanitra tsy mitady olona ho robaina fa olona homena harena. Tsy mitady olona ho robaina Andriamanitra fa olona ho atao mpanankarena. Izay fahamafazana omenao ny olona mahantra ankehitriny dia ho fahamafazana ho an'ny hoavinao iny. Izay ho ataonao rehetra ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra izao dia manokatra toko vaovao amin'ny harena ara-bolanao rahampitso. Tsy mitady olona ho robaina Andriamanitra fa mitady olona homena harena. Ary ianao ilay tadiavin'Andriamanitra. Ka mitadiava. Fa ity taona ity dia taona ity fientanentanana lehibe, fandrosoana tsisy sakantsakana. Ary rehefa faly ianao dia ho izany tokoa. Tiafa-tanana mafy fiderana Andriamanitra. Ndao ary tsika hitsangana. Ny tsirairay avy dia mila mitahiry an'ity lolona mba hahatonga ny jirona hirehitra hatrany ka firenena rehetra maneran-tany mamoaha diloilo fa ho alefantsika Aorianan'ny tsodranon'ity diloilo ity dia lasa diloilo masina fanosorana iny. Dia ho alefantsika manodidina izany. Ary rehefa tonga ao amin'ny fiainanao ity diloilo ity an, ny lohanao anie tsy ho diso hosotra mandritra an'ity taona ity. Na takina ahoana lafina lafina fiara iray, rehefa tsisy lasantsy io dia tsy afaka andeha amin'ny lalambe. Tsika zao amin'ny lalana avo ara-panikin'ny fiainana, mila diloilo tsika, mila lasantsy tsika. Zao ny hira fanaontsika, Meo diloilo ahako amin'ny fiainako, toy hitohy rehetra hatrany. Meo solika aho. Miangavy anao mba omeo solika anie ny lampiko, ny jiroko, ny faniloko. Asio solika ny ny faniloko mba tonga hirehitra hatrany mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Mandra-pahatonga ilay mpampakatra eo sisa aoka hisolatra solika hatrany aho ny faniloko a. Omeo solika ahako amin'ny faniloko a. Atoa hirehitra hatrany. Omeo solika hatrany aho amin'ny faniloko a. Miangavy. Omeo solika hatrany ahako amin'ny fiainako a mba hitohy hirehitra. Hitohy hirehitra hatrany aho mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Omeo solika hatrany aho diloilo a amin'ny fiainako mba hahatonga ahy hirehatra. Omeo diloilo hatrany aho mba hitohy hirehatra. Miangavy re. Omeo hatrany aho ilay diloilo a mba hahatonga ahy hirehatra. Mahatonga ahy hirehatra hatrany aho mahatonga mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Now please come Bishop Abioye, you are my Bishop Abioye hoy ny aho, leader. mpitarika Those are just waiting. voalohany aty rangahy aty hoy sisy dia mifoha tsara. Praise God. Deraina ny Tompo. You hear a very sonorous anointed voice right now. Manana feo tena misosotra ianao hono. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. Give me oil in my Asaina lamp, mira. keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me Omeo solika ahako ho ataoko amin'ny faniloko a. me burning. Tehirizo aho hirehitra hatrany a. Keep me burning till. Hitahiry ahy hirehitra hatrany mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Give me oil, give me oil in my lamp, keep me burning. Omeo solika hatrany aho ho an'ny faniloko a. Give me oil in Omeo solika hatrany aho ho an'ny faniloko a. Miangavy re a. Give me oil in my lamp, keep me Mba hitahiry ahy hirehitra hatrany a. Keep me burning till the bridegroom. Sing again, give me oil. Avereno ihany ilay hira. Omeo ahako ilay solika ho atao amin'ny faniloko. Me burning, keep me oil in my lamp. I pray. Raise your hand as you sing. Asandrato ny tananao sady mihira tsika. My lamp, keep me burning. Oh, keep me burning. Sing again, give me oil, give me Omeo diloilo aho ny faniloko hitahiry ahy rehetra. give me oil. Omeo diloilo aho hampirehitra hatrany ny faniloko. Give me oil in my lamp. Give me, give me Till my bridegroom Sing one more time, everybody. Dia mandeha indray. Omeo diloilo aho ho an'ny faniloko a hanazava ahy. Raise your voice and your hands. Omeo diloilo aho ho an'ny faniloko re. Omeo diloilo aho ho an'ny faniloko hanazava ahy. Keep me burning. Hanazava ahy hatrany mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Keep me burning. Keep Mandra-pahatonga ilay mpampakatra. Avadio vavaka ary ilay hira miaraka amin'ny hetaheta lalina hahazo diloilo vaovao ianao. Antsoy ary diloilo vaovao amin'ny fiainako, diloilo vaovao mba hanompo an'Andriamanitra tsara lavitra, hanompo an'Andriamanitra mavitrika, hanompo an'Andriamanitra mahavokatra. Meo ahy izany diloilo vaovao izany Tompo ô. Meo ahy izany diloilo vaovao izany eto. Diloilo vaovao hahatonga ahy hanompo Anao hirehitra. Tsy menatra. Afo vaovao indray amin'ny fanompoka anao amin'ny lafiny rehetra. Vavaha azafady. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. In Jesus' precious name, Amin'ny anarana tsarobidy Jesosy a, we have prayed. izay ivavahantsika. When the poor and the needy seek water. Rehefa mitady a. Isaiah 41 verse 17. Isaia 41 17. Ary dia ningetaheta ireo a. Ireo mahantra izany sy marary a, nitady rano hozy izy, dia tsy ho adinoko izy ireo, Jehovah. Fa sokafako hozy izy ny renirano hatrany an-tampon-tendrombohitra sy loharano a. Noho izany didiako fa sokafany an'ireo renirano toerana avo ho amin'ny fiainanao. Manokana tena, Mpitsara 7 7 17, Mijere ahy. Tahaka izay ataoko aho dia ataovy. Za jerena. Izay ataoko aho dia ataovy. Ataovy mijere aho ary izay ataoko aho dia ataovy toy izany. Tsy hay atao hoe ny manompo an'Andriamanitra tahaka ny fanaoko ianao ka tsy hahita ny zavatra hitako koa ianao. Andriamanitra tsy mizaha tavan'olona. Izay lazainy amin'ny olona iray dia lazainy amin'ny rehetra. Za jerena hoy izy ary tahaka ny fanaoko azy ataovy. Za jerena dia tahaka ny fanaovako azy ataovy ohatr'izany. Za jerena. Fianakaviany goavam-be anie misy anao ty e! Za jerena hoy izy tahaka ny fanaovako azy ataovy ohatr'izany koa ny anao. Jereo ahako. Jerevo aho izy. Ohatr'izany an, tombokasen'ny fitarihana. Maneho ny lalana ho an'ny hafa mba hanaraka. Za jerena, tahaka ny fanaovako azy, ohatr'izay hanaovana azy. Tahaka ny fanaovako azy, ohatr'izay koa atao. Tsy afaka hoe lafo an'Andriamanitra ianao ka tsy hisongadina amin'ny fiainana. Tahaka ny fanaovako azy, ohatr'izay koa atao. Trois octobre 84, lazaiko tamin'ny ekipa mpitarika io izay, andraso aloha. Tsika izao mitovy ny fahatakarana, fa ho avy ny fotoana hiavaka ako. Fantatro satria fa ny lafo ao amin'Andriamanitra mitondra olona iray amin'ny toerana hafa. Za jerena ary fanaovako azy zay koa hanaovana azy. Efa noteneniko ry zareo mbola misy velona ry zareo. Tsy afaka hoe lafo an'Andriamanitra ianao amin'ny marina sy amin'ny asa ka tsy hisongadina amin'ny fiainana. Tsy afaka hoe lafo amin'Andriamanitra ianao ka tsy hisongadina amin'ny fiainana. Misy olona mijery amin'ny ankabeazany ataony apostoly ianao lehibe rahampitso hatsangan'Andriamanitra fa tsy olona noho ny hafatokianao Amin'ny fahatokiana ao amin'ny fanjakan' ny Andriamanitra. Ny Andriamanitra. Tsika, izay izany tamin'ny fanambadiana amin'ilay vola tantely an. Tsy avelako handeha izy, tsy avelako. Tsy avelako handeha izy ary izaho koa tsy hamela azy handeha. Tonga dia vola tantely miaraka amin'Andriamanitra mandrakizay. Za mbola tsy niakatra tendro vavaka tendrombohitra ka nangataka mihitsy hoe Tompo omeo aho. Hoe omeo anah. Hoe tsy toerana misy an'ireo olona iry, tsy mbola nanao an'izany. Ka mandray anao tonga soa amin'ilay tontolonao aho, fanampiana. Ampian'Andriamanitra foana ny lokon'ny fiainanao mihoatra lavitra izay nangatahanao sy ny saintsaininao. Manaraka. Ny fanompoana Azy koa mitahiry ny fanatrehany. Voavidim-bola ve ny fanatrehan'Andriamanitra? Raha Andriamanitra momba anao, inona ny afaka hanenjika anao na Boko Haram inona? Boko Haram inona? Ny Andriamanitra. Inona ny fanelingelenana mety hanelingelina anao? Zéro. Mendy izy, ho mendy izy. Raha Andriamanitra ny anilanao, aiza izany devoly izany? Andriamanitra dia fampihorohoroana mihitsy izany amin'ireo anona ny sekoly izany nampihorohoroana olon-dratsy. Tonga ve ry zareo? Tsy niditra akory na vavahady n'aiza n'aiza. Nahoana? Satria nisy liona nijoro ery am-bavahady. Ahoana moa no hidirana alika atao raha ohatra misy liona? Jesosy ilay lion'ny fokon'i Joda, ary liona efa tranainy Izy. Izy miandry an'izay alika hiditra eo. Tapitra ihany ny fara ilay andro fanelingelenan'i Satana ny fiainanao. Fa n'inona kosa diloilo takiana hitehirizana ny fanatrehan'Andriamanitra, izay fitehirizana antsika, fanatrehan'Andriamanitra no tena fiarovana fara tampontsika, ny fanatrehan'Andriamanitra hoa fara tampon'ny fiarovana antsika. Ho avy mantsy ny fotoana tsy ho tsy ampy intsony ny ra diloilo. Eo anivon'ny tafiotra. Tsy azo kasihana, tsy azo misy kiaka akory, tsy azo helingelenina akory ianao, tsy azo ampahorian'ny devoly ianao. Ianao no resahan'Andriamanitra izany. Ity diloilo vaovao ity an, hitahiry anao hirehitra hatrany mandra-pahatonga an'ilay mpampakatra. Manitra tsara etsy sy eroa. Kenneth Hagin efa lasa any an-danitra fa nitso-drano ahy izy, diloilo vaovao izy, hitahiry ahy vaovao hatrany. Alefako any koa izany refina fitahiana mitovy izany amin'ny fiainanao izao. Ilay diloilo eo amin'ny andrinao anie tsy ho maina mandrakizay. Manomboka izao ora izao maneran-tany, tsisy mpiandraikitra amin'ity iraka ity an, ka hoe diso diloilo ny andriny. Amen. Tombo-kase, fiarovana sy fiherizana ny fiainanao anie iny. Tombo-kase fahasalamana sy vitsika amin'ny fiainanao anie ity. Ny firehetanao an'Andriamanitra tsy hihena mandrakizay an. Amin'ny anaran-tsarobidy Jesosy. Tahaka an'ity fiangonana ity tsy nahatsapa hoe tamin'ny herintaona ny tsara lavitra, ny fiainana koa tsy hahatsapa hoe tamin'ny herintaona ny tsara lavitra. Ny fanompoana an'Andriamanitra dia misy valiny. Ary valiny tsy hay ampitahaina. Fanompoana an'Andriamanitra tsy azo ampitahaina. Ka amin'ny anaran-tsarobidy Jesosy, enga anie, fitahiana rehetra, fanompoana ahazahoana tombony, hita miharihary amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Andraikitsika mivavaka ho an'ny pasitera, fa ireo pasitera manao asa fanompoana rehetra amin'ny fivoriana rahampitso, Tompo ny koriana amin'ny alalana, omeo fahaiza-miteny malalaka izy, Tompo a, omeo teny mahay sy fiantraika izy ho alefany amin'ny vahoaka, manaova ianao vavaka ho an'ny pasitera, ianao a, ka hoe mpiandraikitra dia adinonao maha mpiandraikitra anao, andrika ao anatin'ilay fivoriana koa anie ianao e, amin'ny firehetana e, mivavaka ianao amin'izay rehetra manao asa fanompoana rehetra, Mba hanana fihaonana amin'i Jesosy koa izay rehetra ao anatiny, andraikitrao izany, tsy raisina amin'ny kitoatoa izany. Andraikitsika mpiandraikitra izany. Ka raha ao ianao, izaho misôfera, dia izaho mitory teny. Amin'ny anaran-tsarobidy Jesosy Kristy, izay rehetra hahatonga anao ketraka, miala ny vatanao ihany izany ny farany androany. Izao ary an, ny ao anatin'ireto fantsona ireto dia ambara Diloilo masina fanosorana izany. Dia nandroso izy hanapotika ireo zioga rehetra mahamora vizaka, mora ketraka, ny ziogany fitarainana sy menomenon-dava, hanapotika ny ziogan'ny mpanesoneso ny tenim-paminaniana, ary handefa anao kosa ao amin'ny tontolon'ny surprise. Ity taona ity an! Nahitsin'Andriamanitra ianao amin'ny lalana avo ara-paneken'ny fiainanao dia ho lasa surprise amin'ny tenanao ihany ianao. Ary amin'ny alalan'ity hoso ity an, dia handroso amin'ny tanjaka mankamin'ny tanjaka ianao. Izay rehetra vonona ny hino sy hankatò ireo toromarika rehetra, ilay Fanahy 12 tafatoetra anao dia tahaka ny nofy indray alina no mampitoetra azy. Omena anao ireny tahaka ny nofy indray alina. Alohan'ny volana marsa amin'ity taona ity, ny vondrom-bavaka ao dia efa nitombo sy nihazara roa sahady. Fahendrena sy ny fahasoavana ahavitana an'izany aho no alefa aminao izany. Ary ny ezaka ataonao anie tsy ho zava-poana intsony. Izay anie no tanteraka. Noho izany, maneran'ny firenena tany, ny ao anatiny, ireto fantsona ireto eo anatrehan'ny Tompo dia ambara diloilo masina fanosorana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mazoa toerana. Alefaso indray re ilay hira, Diloilo aho, omeo diloilo aho ao amin'ny faniloko aho. Mba hitohy hazava hampazava hatrany. Misaotra Jesosy. Teboka kasika io ho an'ny firenena rehetra. Raha vao voakasika ity diloilo ity an, dia voakasoka daholo ihany koa ny hery ary mitovy ny hery rehetra amin'ny antsika rehetra. Anaran'i Jesosy. Amen. Give me oil in my lamp. Give me oil in my Omeo solika amin'ny faniloko aho, hitohy hampazava ahy. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the bridegroom comes. Give me oil. Give me oil. Give me oil. Keep me burning. Give me all. Give me all. Give me all. Lord, keep me burning. Raise your voice, give me hope. With your hands lifted, give me oil. Raise your voice, give me oil in my lamp. Lord, keep me burning. Oh Lord, give me oil. Lift your hands, give me oil in my lamp. I pray, give me oil. faniloko re. Mesolika ny faniloko ampazava. Ampazava mandrapatonga ny mpampakatra. Mitsiloilo ny faniloko ampazava. Mitsiloilo ny faniloko re. Misolika ny faniloko ampazava. Ampazava mandrapatonga ny mpampakatra. Rehefa mandroso mankany an-danitra ireo olo-masina, mba ho isa, mba te ho isany koa re aho. Rehefa mandroso miditra ny lanitra ireo olo-masina, mba te ho isany koa aho. Tompo za ko te mba ho isany rehefa mizotra ireo olo-masina rehefa mizotra Te mba ho isany rehefa mizotra ireo olo-masina rehefa miposaka Fampiresaka ireo olo-masina Tompo za ko te mba ho isany rehefa miposaka ireo olo-masina Azo loka Tompo za ko te mba ho isany rehefa mahazo ny loka izy ireo Rehefa miso rehefa fa mahazo loka olo-masina Tompo za ko te mba ho isany rehefa mahazo ny loka ireo olo-masina Rehefa Tompo za ko te mba ho isany rehefa mahazo ny loko ireo olo-masina. Surprise. Mahazo ny loka. Tompo za ko te mba ho isany rehefa mahazo ny loko ireo olo-masina. Ho tonga ny aho. Tompo za ko te mba ho isany rehefa ho an'ireo olo-masina. Tonga any ve ianao e? Za aloha ho any e. Tompo za ko te mba ho isany. Efa mahazo ny satroboninahitra. Izay rehetra mandray mpaminany amin'ny anaran'ny mpaminany dia hahazo valim-pitia ny mpaminany. Nanaja an'i Jesosy ianao tonga amin'ny fahatongavanao ary Andriamanitra mitaha foana izay fankatoavana. Didiako aho fa ny fankatoavanao niseho teo amin'ny fanatrehana araka izay nandidiana anio maraina ho voatahana ianao. Ny fitahiana dia mihoatra foana ny fankatoavana. Enga anie ny fitahian'izao ora izao hahatratra anao tokoa, ho tonga aminao ary hahatratra anao. Nisy mpanabe ahako niteny tamiko indray mandeha. Can you make me Makodi tomorrow? Afaka nisy marika ho an'ny rahampitso? I say yes. Dia hoy izy hoe, Eny tompoko, ho avy ihany aho. I got there. Dia tonga tany aminy aho. Hay, tonga ianao? It's a test. Nefa kay fizahan-toetra ilay izy. Kneel down. Mandolia ary. From today, he said, Manomboka an'izao an, I to you the gift of on time. ampitaiko aminao amin'izay hoy izy ny fanomezam-pahasoavana. Rise. Ilay fotoana. Alohan'ny hisian'ny zavatra ilaina dia efa tonga ny famatsiana. Buy that with money. Tsy voavidim-bola izany an. Because you came this, Satria tonga koa ianao anio maraina. because you choose to come. Satria nisafidy ianao ho avy, dia tonga ianao. In spite of all the things lined Na dia eo ara ny zavatra sarotra rehetra mety tokony hatao ity andro anio ity, aside all of your na i, na isaka ao daholo ireo programa hafa rehetra, ny andraikitra hafa rehetra, fa tonga ianao. And so you came. Hay tonga ianao. So you came. Ka tena tonga ianao. You came on your own. Tonga tena tonga teto ianao. Nobody forced you to come. Tsisy nanery anao tonga teto. I release heaven's force Alefako ary in your life. fitahian'ny lanitra terena ho tonga aminao. It will start showing as you Hanomboka hiseho amin'ny fiainanao izany ary vao miala eto ianao. God told me to do something and I did. Hoy izy Andriamanitra tamiko hoe izao atao. I could imagine him saying, So you did? Hay nataonao ilay izy. Even if you don't want to be rich, it's too late. Raha dia tsy te hanan-karena ary ianao, tara loatra. When God is moved by your obedience, Rehefa Andriamanitra it's a blessing. voahetsika noho ny amin'ny fankatoavanao dia tsy maintsy misy fitahiana. A blessing. Manetsika fitahiana koa Izy. I invoke Noho izany, hetsehako koa fitahian'ny lanitra ho amin'ny fiainanao androany. It shall train every of your step all through the year. Hita amin'ny dian-tongotrao rehetra amin'ity taona ity anie izany. And so you came. Hay tonga ianao. Some fellows car might be in maintenance right now, but they came. Misy tovolahy izay izany mety hoe nanao mekanika tamin'ny fiainana nefa tonga ihany Some izy. others had some challenges. They were Sasa manana olana amin'ny karakaraina nefa tonga ihany izy. Raha velona koa i Jehovah io, Whatever represents a n'inon'inona contrary thing to a blessing. solontena ohatran'ny hoe mifanohitra amin'ny fitahiana, avadika izany androany. Morire, morire, morire gba. Ó ṣe mí. Morire, morire, morire àánú gbà. Ó ṣe mí. Today, Anio aho, you never bargain for. fahitana fitia izay tsy nanilay avaritra, tonga amin'ny fiainanao izany. You will remember these blessings Ho when tsaroanao aho ity fitahiana ity amin'ny taona maro ho avy manaraka. the one called barren among us is now fruitful. Ilay antsoina hoe momba amintsika antsoina hoe mahavokatra izy. The one called solitary is now settled in. Ilay lazaina fa tokan-tena ambara izy fa efa manambady. The ones challenging their businesses, the Izay olona misedra olana amin'ny fandraharahany misy fitsibadihana. ones challenging their career, Izay misedra olana amin'ny asany, ampahitan'Andriamanitra fitia amin'ny asa mahagaga izy. no loss Tsisy. throughout this year. Fahafatesana mandritra an'ity taona ity. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Because you can't tell Satria blessings await tsy afaka holazaina hoe inona no fitahiana manaraka ny fanarahana toromarika. Noho izany, hoy izy foko, Don't proclaim a blessing. aza mitonona fitahiana hoy izy fa hetseho ny fitahiana, antsoy ny fitahiana. Since God said when you don't be rich, it's too late. It's an invocation. Ny dikan'izany hoe raha tsy te hanan-karena intsony ianao, antsoina ilay izy, antsoina ilay fitahiana. Started in 1987. Nihaona tamin'izany aho tamin'ny 87. Invocation of blessing. Fiantsoana ny fitahiana. Noho izany, amin'ny anaran'i Jesosy, Every invoked blessing niniana fitahiana nahatsoko rehetra ho amin'ny fiainanao, hanisy fiantraika amin'ny ankohonanao anie re izany, impact on your children, hanisy fiantraika amin'ny zanakao anie izany, on the works of your hand. hanisy fiantraika amin'ny asan'ny tananao izany. In the name of Jesus Ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy. And so shall it be. Ary izay tokoa anie no tanteraka. After sharing the goodness, Vao vita ny fizaram-pahasoavana, fiangonana misy antsika rehetra, mipetraha aloha, dia ataovy izay filazana tokony lazaina aminareo an, dia avy eo tsika, for the blessing. ny antsika eto an, misy an'ilay sakafo fitiavana. Isaory ny Tompo aloha amin'ny fiantsoana ny fitahiana amin'ny fiainanao. Tiafa-tanana ho azy an. Rahampitso fivoriana mahafinaritra. For me to mention at this point, Zava-dehibe koa ny manambara ho antsika mba ho re. Benima minister, let him minister according to the ability God has given him. We have aged people in our midst, senior citizens. Manana loholona tsika. Fiangonantsika zany an, ireo olona efa misy 90 taona, sasany 100 taona. Amin'ity fifadian-kanina ity an, dia araka izay fatranao. Ka mifadia hanina araka izay refinao. Raha ohatra hoe mifady hanina ianao amin'ny fito ka hatramin'ny folo dia afaka mihinana ianao. Efa mifady hanina ianao izay. Fa izay efa mifady hanina ho anao amin'ilay ambiny. Deraina ny Tompo. Ho an'ireo reny mpampinono, zanakao tsy afaka mifady hanina. Mila ronono ianao hamena azy. Ka hoento mora e. Amen a. Ireo izay mandalo fanafody ihany koa traitement fanadinana. Ty farany ianao omena mpanafody e. Traitement. Andriamanitra tsy mametraka vesatra mihitsy amin'iza n'iza. Ka aza mampijaly tena. Tompo ô, raha tena te handray anjara marina aho, kanefa Ianao mahafantatra ny misy ahy ankehitriny, laviko no eo amin'io toerana io foana. Esory tamin'ity aho, fa raha vao izay no am-ponao, io ny farany traitement médical ataonao. Ka ny tanora rehetra ohatrantsika hifady hanina ho anareo. Amen. Ary ho eken'Andriamanitra izany. Miaraka ary tsika zara fahasoavana, eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika. Te hitoetra ao an-tranon'i Jehovah hiandry lava tsika mandrakizay. Amen. Mahazoa toerana vetivety. Dia afaka atao filazana antsika any amin'ny toerana rehetra misy antsika aloha ny hisarahana. Filazana izay mpandika teny ao ambany ao. Hallelujah. Right now we have our Empowerment Summit participant data form that will be circulated to us right now. Uh, please fill out the relevant portions of the form. For WSF ministers, you pick up just the area that has to do with the WSF attendance, the last WSF attendance that you had.